Salama daholo tompoko arabaina indray isika mbola tratran'ity andro ity takariva mafinaritra ijerevanao ny fandaharana iarana amin'ny bet 261 riantsony eto amin'ny lafiny fandaharana omenanao avy hatrany ny valiny fisarihana tamin'ny omaly asabotsy tamin'ny 454 9 28 43 ny 535 tsika omaly ihany koa dia ny 8 21 22 25 32 anio zany no iadivantsika ny cagnotte 535 dia ny 75 millions 192 380 ariary. Alady moa androany efa fantatrareo fa misy ny fandaharana iarana ny Powerball any Florida. Ao amin'ny tapany fahatelo amin'ny zanam-pandaharantsika anao an'izay miaraka amin'ny fisarihana ny loto asagny ankehitriny arao indray aloha ny azakady soavalintsika omaly asabotsy. Sur Perle d'Ivoire qui maintenant revient de plus en plus fort à son intérieur. Chalamba qui est le meilleur et Chalamba qui de bout en bout va triompher. Perle d'Ivoire est deuxième, Makra est troisième, Farout est quatrième devant le numéro 13, Kourking. Flash 261 demanolo trahoanao ny PMU bet lalao azakada zovaly izay ahitanao ny tombony lehibe indrindra eto Madagasikara. Manomboka izao dia misokatra eto amin'ny Flash 261 ny M-Vol tsindro avy hatrany ary ny dièse 111 étoile 1 étoile 5 étoile 5 étoile 7 dièse dia aro avy hatrany ny tourmarque. Flash 261 miaraka amin'ny M-Vol. Flash 261 ny lalaovana aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Bet 261 mahazo sambatra ery sambatra ery sambatra izy mahazo sambatra ery avo ora vitsivitsy lasa izay no tapitra ny dimanche magnifika arabaina daholo ianareo rehetrarehetra izay nahazo na ny gros gain na ny petit gain sy maninona efa mahazo aloha dia efa zavatra tsara izay raha mahalinanao dia mbola hoentina indray ianareo iaraka aminay rampitso iaraka iady isika ny amboaran'ny handicap de Marseille zay ho tanteranao a Marseille ihany koa azakazaka mirefy zato sy roa arivo metatra eo amin'ny terrain plat corde à gauche 10 fotsiny ireo olona anisan'ny mpandray anjara ary arahantsika amin'ny efatrora latsaka folo minitra ihany koa. Réunion course 2 izy io ny base amin'izany dia i 2 Stéphane Pasquier ny 10 Eddie Ardouin. Belle chance anankitelo 9 Yoris Mendizabal 1 Anthony Crastus ary ny 7 Valentin Segui. Outsiders indray izao dia ny 8 Ombre Molin 5 Marie Velon izy rery no vehivavy amin'io 13 Antonio Orani. Délaissé atsika dia ny 15 Martialis 4 Sylvain Auguste 11 Franck Blondel. Tandremiany nefa fa misy mandehabe ihany koa le délaissé ireny. Favori dia ny 2 Stéphane Pasquier 14 Maxime Guyon 6 Pierre-Charles Boudot. Ny coup de cœur atsika atolotsika ho an'ny 14 Maxime Guyon. Ianareo mijery zay kente mety hitanareo tonga voalohany fa raha ny avy aty aminay aloha dia ny 2 14 6 10 ny farany 1. Bet 261 da manolotra anao fétiche le fianakaviam-beny ireo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet. Tsy fanao mividina arivo ariary te hilalao safidira karatra fétiche izay misy ary miloko folo kikisy sy moramora amin'ny faritra 10 manodidina ny karatra ao. Raha hitanao anatin'ireo faritra ireo ny laharany karatra ao dia ho azonao vola misoratra eo ambaniny. Lalao mora kely nefa mety azahoanao hatramin'ny ray tapitrisa ariary be zao. Koa inona ntsony ny andrasana ary manatona ireo toeram-panjara Bet 261 fa miandranao ireo tapakila mahazo. Bet 261 mahazo sambatra ery sambatra ery Tsy vitsy aminareo ny manaraka ireo resaka fanatanjahantena ary milalao ao anatin'ireny ihany koa. Atolotra ho anao zany ity lalao ity izay fandonan'ny Brighton and Hove Albion sy West Bromwich Albion amin'ny Premier League ny Angleterre. Maka ny Brighton and Hove Albion isika amin'izay fotoana izay. Burnley FC sy Tottenham Hotspur. Maka ny Tottenham Hotspur isika amin'izay fotoana izay. Apitsika Serie A Italia Milan AC ifanandrina amin'ny AS Roma
makany Milan FC isika ireo lalao baolina kitra anankitelo reo dia manome cote 4,64 karaha raha ialina ariary ohatra ny lalaovanao dia mety azo ianao zany 46 400 ariary raha ietsy ariary dia plus 0 ray fotsiny ao arinany. Loto du patrimoine tolotra izay atolotry ny loto bet bet 261 mandray sanjara ary amin'ny loto combike note 535 fa ny tombon-drehetra azo amin'izany dia hoentina hanatsarana sy hanorenana vakoka malagasy. Ny fisarihana ny loto du patrimoine izay atao isaky ny talata farany volana fiara-miasa izay arahany bet 261 sy ministera ny serasera sy ny kolotsaina. Milalao ary miaraka amin'ny loto du patrimoine fa miaraka amin'ny loto bet miodina ny vitana. Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 70 miliara ariary be izao no azo isaky ny fisarihana. Renareo tsara mihoatra ny 70 miliara be izao no azo isaky ny fisarihana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisarihana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Eny ary fantatrareo tsara mihitsy fa misy lalao anankiray izay iarahana aminay tsy azo atomboka mihitsy izy io ary tsy azo atao raha tsy eo ambany fanatrihan'ny polisy pirenena iry zareo avy amin'ny police des jeux. Tsy nakory zany fa ny loto bet izay iarahana amin'ny bet 261 hatrany noho izany dia araohatra amin'ny farany ary bonne chance daholo ho anareo rehetrarehetra izay nandray anjara. Un niveau 5 voalohany any ho an'ny 450 dia ny 9 tety amin'ny 535 kosa dia ny 31 ny tafiakatra faharoa tao amin'ny 450 dia ny 34 faharoa tao amin'ny 535 dia ny 35 Miakatra fahatelo ho amin'ny 450 dia ny 25 fahatelo tao amin'ny 535 dia ny 2 farany tena farany tao amin'ny 450 dia ny 26 fa efatra tao amin'ny 535 16 dimy farany ihany koa tao amin'ny 535 tsika androany dia ny 25 amarindray ary ny tapakilanao fa averiko tonona aminao ny 450 tsika androany 9 34 25 et 26 inty ihany koa ny 535 tsika tamin'ny tian'ivy ity 31 35 2 16 et 25 It's time to play America's favorite jackpot game. Tonga indray ary ity ny fotoana iadivantsika ny totona angezanangeza mivantana avy aty a Florida ianareo rehetrarehetra ny lalao mivato tsara ary jerevy tsara atomboka antsika amin'ny bola fotsifotsy izany ny voalohany dia ny 27 niakatra faharoa 65 i fahatelo 45 ary ny bola fotsy fahaefatra 20 namarana ny bola fotsitsika androany dia ny 18 ny tetsy amin'ilay bola menamena kosa 6 averina tononona antsika ary ny powerball androany dia ny 27 65 45 20 ary 18 ireo bola fotsy fa ny tetsy amin'ny bola mena kosa dia ny 6
Ny mampiavaka ny loto bet ny bet 261 dia ny loto du patrimoine. Ny fisariana dia isaky ny talata faran'ny volana. Tolotra manokana ataon'ny bet 261 izy io ary ny tombony rehetra azo amin'io dia atolotra ho amin'ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina atao anatsarana sy anarenana ny vakoka malagasy toy ireo valiny zavaboary ny tsangam-bato maro isan-karazany ary ny kolotsaina malagasy. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Nanao na valany tao nahazo ve ianao mahalala anazy amin'ny talatao amin'izao fa me fotoana indray isika miaraka amin'ny loto du patrimoine anatsarantsika ny vakoka sy ireo rehetra mety ilain'ny ministeran'ny kolotsaina izany. Mirarisoa anareo rehetrarehetra ny tenanay mba hanomboka herinandro tsara vaovao indray amin'ny manaraka iny olona tokony andresy ianao fa miadiva hatramin'ny farany aza melana raha tsy tafavoaka aminao ty fiainana ity. Mametraka ny veloma mandrapitafa ny tena koa ny André Mbavilanitra Sarindra miaraka aminareo rampitso manao veloma ary tompo klasy tompo vavy.